Koa famille ako daholo no tafiditra any am-posin'le andry amin'io bastuliary io. Nefa jereo ity tsara fa tatatra kely maniny maninkely no meny any vahoaka. Tatatra feno tay tatatra maniny maniny tay. De moa tokoa izy miteny hoe noho ny fiakaran'ny vidim-bary de mena vary 5 kilao ny vahoaka. Familiary $2 any am-posiny de mody vary 5 kilao mena tenisany. Zany familiary $2 zany efa mahavita payer la dette Madagasikara de efa mahavita mamelona ny vahoaka malagasy rehetrarehetra. Fa ny anazy le chiffon la première dame sy le chiffon janany vavy iny no tena mahafatifaty anazy sy ny fidetadetahany zanalahy anankiroa fa tsy ny vahoaka malagasy mihitsy iny. Izy ara zao mbola mitondra 800 soldat aminona ny vahoaka any amin'ny sud. Satria tsy maintsy angalarina tsy natany ny vahoaka raha zany tsy anazy total io familiary io. Zay mahatonga le Ravatomanga manao course aux armements angaingana be satria le andro efa manao midepasy azy io de tsy afaka mamelaka anazy tsony eo re Ravatomanga rehefa ohatra hoe tafavoaka mpanan-karena amin'izay le andry de afaka dakany le Ravatomanga de zay mahatonga an'io miketriketrika be anaovana coup d'état. De raha nidetaka izy mitsatsaka be de zay mahatonga anazy hoe 800 soldat. De zao fotsiny raha zary hoe soldat reo de miandry izy mba miana vola be plus zay za vao mietsika pory zay valala pory tenisany. Tantareo entre ny 29 juin sy ny lundi 2 juillet 1934 de nisy natao hoe nuit de Longoto. Ataony Allemagne N namonoana ny membre en section d'assaut SA zay aloha le information fa ty larobia 14 aty de misy conseil des ministres auxiliaire de conseiller nareo mamakimaky ny tantara de ahoana ny taktika nataony zalahy zay fa lola pory. Voalohany dia raha voninahitra atolotsika ho an'ny tompo ilay nahary tokana nahary any zao tontolo zao nahary ny tany aman-danitra nahary anao nahary ahy nahary antsika rehetra ary nampidadasika ny ranomasina zay tsy azo refesina ary tsy voly koa ho handeha miarahaba antsika rehetra vahoaka malagasy tsy vaky volo. Manao an'ity video ty aho harivariva ty satria mahita an'ireny intervention etseroa ataon'ireo olo manan-kaja rehetra olo mbo afidy indrindrindra fa ireo député de Madagasikara izay anatin'ny session anatin'ny fivoria ara-potoana. De mampametram-panontania le intervention zareo satria ny fahalalako an'izany fivoriana ara-potoana zany raha ohatry zaho tsy de nianatra loatsy tiky dia famolavolana lalàna ary fitaterana ny hetaheta sy ny atrehitre sy ny alahelom-bahoaka makena anivon'ny Assemblée nationale. Nefa gaga aho mahita an'ireo rahalahy namana inareo député. Zaho manko tsy de hivola député lavitry loatsy fa député baka aminay Toliara reto. Député baka Antsimo any reto. Ino intervention nareo mahakasika ny Mamy Ravatomanga ty io? Io ve le intervention, io ve le nandehana ny vahoaky malagasy rehetra ny fidy anareo, ny fidy anareo tamy irina io tao tamy andro ny fifidianao, handeha hiaro ny PDG na orinasa, sa hiaro ny vahoaka ary hitondra ny hetaheta ny vahoaka. Ireny zany tatra andesinareo amle vahoaka. Nefa raha nanao tatra amin'ny vahoaka izy teny sy ireo député nanaradia azy tany Toliara nisakana ny fitondram-panjakana. De ireny zany tatra, ireny zany volavola-dalàna no raha tapahinareo amin'ny Assemblée nationale ao. Fa hoe olo miteny ny Ravatomanga zany fa lavitsy, Ravatomanga zany fa hainay, zahay tsy mahay hoe Ravatomanga lavitry satria ino antony? Halatry gabo raraky depuis 2009 jusqu'androany toy. De resahy, manahaky ny resahanay reny hoe adala io. Resaha atao adala, atao fikorongony. Ireny ve tatra andesinareo amle vahoaka aloha de za voalohany.
hoe mandeha tatsinareo vahoaka amle fivorianareo ara-potoa andrambesanareo vola io fivoria io andoavanay vahoaka hetra sy ny tariny hihinana vavanareo hivolamola fahatany handeha hiaro ny tombotsoan'olo toka de manao tatitsy zany nareo vahoaka amy tele amin'ino amy abiaby fa reny fivorianareo tao hoe miaro andra Vatomanga zany fivorianareo tamin'ny Assemblée nationale nandisan'izay fivoria ara-potoa zay le session nantaonareo ao zany miaro anio aferan'ny colonel io ny session nareo satria maro anisanareo député tsy haiko firy nareo député nanao déclaration iaby reny tsy tahotra tsy henatsy nareo manoloany io jady manoloany fijalia manoloany io fanandevozany vahoaka malagasy nefa nareo mba hoe tao hoe solom-bava-bahoaky de re zany anisan'le vahoaka soloanareo vava zany Imam Ravatomanga say Imam Ravatomanga tsy manana avokana say Imam Ravatomanga tsy mana parti politique izay tohanany mba hanao an'izay sa nareo anaty nareo nanao fanambarana zany anisan'ny bobi nareo anisan'ny bulldog ny Ravatomanga iaby zany nareo député nanao fanambarana nareo zany le apikekeriny le olona zay mandondona sy zay manelingelina ny Imam Ravatomanga de nareo le bulldog qui aboie et qui agresse les gens mandeha miresaky ty aferana amaloto ataon'ireo mpitondra sy ireo olo mafia iaby a Madagasikara ao de ino nareo député io manao tatitsy parce que vous êtes tous des bulldogs de tsy haiko Rottweiler nareo sa dog allemand sa amy staff sa pitbull mihitsy nareo tsy tatitsy hoe volavola dalana ino lalana nataonareo ao ino fidirambo ino fanovana Madagasikara ino raha nilaninareo tamy Assemblée nationale tsy zany koa raha tanareo tatitsy andehanareo fotoa amin'ny télé ana manjery ty fa nde hiaro tombotsoan'olo toka izay hita manandevo sy mangalatsy ny firenenao manangona ny harem-pirenena afalona ny lefa ny l'extérieur aty sa olo madio Imam Ravatomanga ao matoa misezisevany la France ny fananana ty la France ny tranony sy ny namany io madio izy matombo miamby ao amy tribunal any ny affaire Bois de Rose sy affaire-ny fanondrana Davis sy volamena taony io mbola miamby any amy tribunal international miaraka amin'io Andry Rajoelinareo président io mbola anatiny miandry anazy zany tribunal zany de olo Mamy Jamala koa zany reo mpitondra sy ireo mpitsara sy ny olo abiaby mitandraka an'ireo dossier mahakasika ny Bois de Rose sy mahakasika ny volamena sy halatra angaboraraky nataon'ny Ravatomanga sy Rajoelinareo aty l'extérieur parce que tribunal international fa sy tribunal Madagascar ao donc olo reo koa zany Mamy Jamala manahaka an'iny colonel teneninao hoe Mamy Jamala koa i colonel io mba mandiniha nareo leroa fijalia mahazo surtout tsy kansimo any tsy rano tsy hany tsy asa tsy misy développement ino raha tsy ananatsika ansimo any de ino ty fijaliatsika de ino mba tarainareo amin'ny Assemblée nationale ao mba nihitanay maso ino tarainareo amin'ny Assemblée tarainareo député io mandeha mivola amy télé ato mivola amy réseaux sociaux raha teneninareo fa tsy marina satria en direct amy réseaux sociaux reny ataon'ny colonel reny dikan'izay zany tsisy raha marina raha ataony en direct amy réseaux sociaux ataony Rajoely ataonareo député aby io Mamy Jamala aby nareo adala aby nareo manao an'io parce que lafa raha anatin'ny réseaux sociaux ato tsisy fahamarinany hoy nareo député donc Mamy Jamala aby nareo adala aby nareo déjà nareo fanatoronareo anay vahoaka malagasy hoe vous êtes tous des bulldogs vous êtes des chiens de garde ny Imam Ravatomanga nareo aby hitako nareo misy mileladelaky n'importe quoi mandiniha koa mandiniha aloha manao akory tany misy anao tany nifidy anao manao akory fivoaran'olo fijalian'olo ao olo ave miada olo ave miasa olo minondrano olo mihinagnany manao akory tany niavianao zay avo andeha hiaro ireo olo manabotra ny firenena io c'est du n'importe quoi
Le journal de l'Era Fatma me fait doucement marrer. Nous répondons à nos détracteurs par nos valeurs. Quelles valeurs? Même les valeurs ont rigolé. L'hôpital qui se fout de la charité. C'est la poêle qui se moque du chaudron. La crêpière qui a dit à la marmite qu'elle a le huc noir. Tu m'aimes de la valeur. Tu véhicules quoi? Ce sont des valeurs de terrorisme. En terrorisant tes employés. En terrorisant aussi les employés de l'Eratsutu. En terrorisant la population. Quelle éthique? L'éthique d'avoir forcé toutes les instances à te donner des informations pour traquer les nouveaux entrepreneurs. Les forcer à te donner un pourcentage. C'est vachement éthique, hein? Vachement! Ah ouais? Et pour tes détracteurs, comme tu dis, qui a commencé? Nous ou toi? Parce que nous, on t'a pas encore attaqué, hein? Ton chiffon pathétique. D'ailleurs, tu m'as diffamé. Ton journal m'a diffamé. Tu vois, nous sommes à l'ère où les Malagas se réveillent. Et les Malagas ne veulent ni de toi, ni de l'Eratsutu. Quand bien même tu es orné d'or de la tête jusqu'aux pieds, personne ne voudra de toi et de l'Eratsuel. Ah ouais, je voulais un peu mettre la zizanie entre toi et l'Eratsuel. 20 milliards d'euros il a dans sa poche. Il va bientôt être plus riche que toi. C'est pour ça que t'as peur et tout. C'est pour ça que tu fais la course aux armements. Oh, c'est des vasamoudmiad. Avec 20 milliards d'euros, tu ne pourras plus le gifler. 20 milliards d'euros qu'il a gagné avec la base Tuléar. D'ailleurs, je me pose la question, comment s'est terminée l'histoire des époux du jeune homme qui s'est fait éventrer par la police, là? Plutôt par les gendarmes. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Tuléar a Tsomrour. Tuléar a déjà fait l'histoire, une fois, en rencontrant une grande puissance qu'est la France pour l'indépendance. Tuléar refera une deuxième fois et pourra encore le refaire une troisième fois. Tuléar a Tsomrour. Et toi et ton copain, là, vous allez comprendre à vos dépens qu'il y a des ethnies où il ne faut pas forcément toucher. Et arrête d'insulter le mot valeur dont tu ne connais même pas la signification. C'est valeur-là pourri. Il n'en est pas son Tuléar à l'Eratsutu le 17 mai. T'es à Louansaya, t'es sauté et nous 800 militaires, nous mitna miaraka amin'ny any. 800 militaires, ça fait ça n'a l'Eratsuel, ça n'est pas de vahoaka. Fa militaire sont miaro anazy. Amin'ny base Tuléar io fatafa 1% fotsiny a no azon'ny malagasy amin'io. Base exploitation ny base ny Tuléar io, ça fait 5 milliards fotsiny a. Nefa ny azo ambadika eo a foisson, donc 500 milliards. En plus, les 200 gendarmes, c'est les 200 militaires, hein, mbola miampy 800 militaires. Fatahoran'ny andry ny vahoaka zany a dia io mibaribary io a fa efa tsy tiany vahoaka ntsony a le andry Rajoelina fa tokony miala eo amin'ny toerany eo. Ny zavatra nataony zareo koa dia nasorony zareo daholo ny barrage nataon'ny vahoaka. Dia raha zanareo vahoaka dia avereno apetao daholo ny barrage androany. Dia esaky manetsika dia avereno apetao foana le barrage. Raha izy mitifitra anareo sy mamono anareo a dia manana légitimité amin'izay ny olona anakorotana. Dia fatary zany hoe 800 militaires no midina any amin'ny sud. Averengo intelo a dia izay mahatakatra hoe 800 militaires midina any amin'ny sud. Tsy afaka déployer any amin'ny rehetrarehetra ny armée. Le 16 Leandro Rajoelina mametraka vato momba ny RN10 izay mirelie an'ny Ampany Ambovobe. Matahotra amin'ny vahoaka ny Tuléar izy matoa manao an'izany. Protégena jusqu'au cou ny tenany. Olona tokony hitondra Madagasikara fa matahotra amin'ny vahoaka dia nalefa ny 800 soldats any amin'ny sud de Madagasikara hiarovana ny tenany ty aminona ny vahoaka. Ny vahoaka ny Tuléar izay contre ny base Tuléar io. Matanjaka nareo vahoaka Tuléar. Matoa andefasana 800 soldats. Aza manaiky le feron'ireo fa mitsangana 500 milliards d'euros vidin'ny taninareo. 500 milliards d'euros vidin'ny taninareo. Tsy ova manne man mampinane maniny tandrasana no akan'io 500 milliards d'euros io a fa ho vahoaka ny Tuléar no makan'io. Zay a fa ho tep.